Programme jeunesse, nous croyons que Malakas, des noms que tant on a tellement bien foutu sur la rive, nous n'y sommes. Ils usent des signes en acrée, on a tenu, fondaran sa développement organisationnel, na fivaran, on croyons que Malakas, des noms on les programme jeunesse, des mamoudes n'andreu, t'as nous rappelé que si tu as pu en croyons que Malakas, amanum que on n'y sommes plus foutona, que tu as mis tel pulton, des noms on joue t'as nous rappelé que si tu as pu jouer. Temtseren fare funa misia eo anivon fiaramon indrindra indrindra fare funa izay makasika ny ankizy ny adolatsento sy ny tanora latsaka ny telopolo taona de fahitana an'izay fare funa eo anivon fiaramonina izay no amolavolany zareo etsika de manao karazana aktivite zany zareo ahafahana mampiena ny fare funa misy eo anivon'ny ankizy tanora sy ny atolantsento izay inona moa ny antony hoe anaovana fandarana asa manokana ny tanora satria ny croix rouge dia matoky fa tanora dia manana ny atao hoe potentialité ary ny tanora samy tanora ny tsapanay fa afaka mifanova sy ny fanabe dia izay indrindra izany ny antony nanisiana an'ilay fandarana asa jeunesse io. Araka ny efa fantatsika moa izany amin'izao fotoana izao dia miongo be ny resaka tsy fandriam-pahalemana na ny eto Madagasikara na ny eo amin'ny sehatra maneran-tany dia izay indrindra izany nahatonga ny fivondronambe an'ny croix rouge sy ny poisson rouge nieritreritra hoe tokony ao anatin'ny laharam-pahamehana ho an'ny croix rouge sy ny poisson rouge ny fampiroborobona ny toetsaina sy ny kolontsaina mandala ny fandriam-pahalemana. Ankoatran'izay koa nefa misy ny andraikitra izay nankinina tamin'ny croix rouge rehetra dia tsy inona izany fa ny éducation humanitaire na ny fanabeazana ny ankizy sy ny tanora amin'ny fiahiana sy ny fanajana ny maha olona. Ankoatr'izay ihany koa nefa misy ny fifaninanana io fond de move izay karakarainy fédération an'ny croix rouge sy ny poisson rouge. Izy io dia fifaninanana misokatra ho an'ny jeunesse rehetra maneran-tany dia nandray anjara tamin'izay izany a ny croix rouge malagasy dia nandefa nyity tetikasa pinga ity dia nahazo ny larana voalohany tamin'ny fifaninanana io moa izany ny croix rouge malagasy tamin'ny alalan'ny apinga dia izay mahatonga antsika amin'izao fotoana izao a manao ny fanatanterahana azy. Tetikasa pinga izany a dia fomba iray ahafahan'ny croix rouge malagasy mandray anjara amin'ny fampianana ny herisetra eny anivon'ny sekoly ny herisetra sy ny fampitahorana indrindra indrindra. Sekoly anankiefatra izany no misitraka ny tetikasa pinga. Sekoly anankiefatra eto Antananarivo renivohitra: ny lycée Ampefiloha, lycée Analamahitsy, lycée Rabearivelo ary ny institution Sainte Famille. Dia ao anatin'ireo lycée anankiefatra ireo izany ny eritreretina dia hoe farafaratsiny tanora mpianatra 85 no hisitraka mitetikasa. Ny 80 amin'ireo tanora mpianatra ireo dia andray anjara mivantana amin'ny activité YABC. Ho an'ny fisafidianana an'ireo sekoly anankiefatra kosa dia miara-miasa akaiky tamin'ny ministera fanabeazam-pirenena izahay. Aktivite anankiefatra izany no mandrafitra nyity tetikasa pinga ity. Voalohany indrindra n'izany dia ny aktivite YABC izay mitondra ny lohateny hoe composition étiqueté parkine ary ortici. Ireo aktivite efatra ireo dia manasongadina ny sotoavina tiana ampitaina amin'ireo tanora indrindra indrindra amin'izany ny fifandraisana tsy misy herisetra tsy fanavakavahana ny fialana amin'ny fitsarana ivelany ary ny fahafahana mipetraka eo amin'ny toeran'ny hafa. Ny aktivite faharoa dia ny développement de message. Izy io izany dia fomba anankiray ahafahan'ireo tanora izay nandray ny aktivite YABC mampita ny sotoavina sy ny lesona voarainy tamin'ny alalan'ilay aktivite YABC ho an'ireo tanora namany indrindra indrindra moa izany ho an'ireo tanora izay mpiara-mianatra aminy. Ny fahatelo dia ny projection de vidéo izany hoe fandefasana an'ilay horonantsary
mirakitra an'ilay activité OABC dia izy io dia arahana aty hevitra manodidina ny herisetra eo anivon'ny sekoly dia ao anatin'izay ihany koa dia misy ny fanentanana ny tanora amin'ny fialana amin'ny fidoroana zava-mahadomelona sy ny fisotroana alkôla. Matetika asa nahazo ny laharana voalohany tetika sahampinga tamin'ny fifaninanana io fond de move dia mahazo fanampiana lehibe izay amin'ny fivondronam-behan'ny croix rouge sy ny croissant rouge amin'ny alalany voalohany indrindra alohany ny activité OABC faharoa mahazo fanampiana ara-teknika izay izany hoe sosokevitra avy amin'ny fivondronam-be ahafahana manatsara ny fanatanterahana nyity tetika asa ity. Tsara omariana moa izany fa tanora plazaka sitrapo amin'ny croix rouge miisa 20 menadala no miaraka manatanteraka nyity tetika asa ampinga ity. Izy ireo dia nahazo fiofanana nandritra ny 2 volana teo eo mahakasika indrindraindrindra ny fanaovana sy ny fitarihana ny activité OABC izay asongadina manokana ao anatin'ity tetika asa ampinga ity. Dia fitaovana izay no volavolain'ny Fédération Internationale ny Croix Rouge sy ny Croissant Rouge mba hahafahana mampiroborobo ny toetsaina mandala ny fandriam-pahalemana sy tsy filaminana ary tsy herisetra izay amin'ny alalan'ny fanomezana sehatry ny tanora mba hahafahany ho fanohitra amin'ny fanovana tsara. Lohahevitra enina no velabelarina sy voizina ao anatin'ny outil OABC mba hahafahana mitondra an'izay fiovana tsara izay. Raha resantsika amin'ny ankapobeny ireo lohahevitra enin'ireo dia voalohany indrindra mahakasika ny fahafantarana ny tenanao manokana, izany hoe ampilisihana ny tanora ahafantatra hoe iza marina moa izy, inona marina ny tanjony sy ny vinany eo amin'ny fiainana. Izay izany no iasana ampiroborobona voalohany amin'ny alalan'ny outil OABC ny fahafantarany tanora ny tenany. Ao aorianan'izay rehefa mahafantatra ny tenany izy dia vonona amin'izay ahafantatra ny hafa, dia amin'izay fahavononana fantatra ny hafa izay ampirisihana izy ahaiaina miaraka amin'olona ahafantatra ny fiarahamonina misy anazy sy hijery hoe ahoana no ahafahany miaina ao anatin'izay fiarahamonina izay. Ny fomba hanatanterahanareo activité ireo moa dia amin'ny alalana lalao asiana jeu de rôle ahafahandreo tanora ireo mipetraka amin'ny toerana le toeran'ireo marefo mahatsapa ny fihetsepony miaina le tena fiainany dia ahafahany ihany koa avy eo miresaka sy mamakafaka misimisy kokoa mahakasika an'ilay tena fototry ny olana sy ahafahany misintona ny lesona mifanaraka amin'izay. Raha ho an'ny croix rouge malagasy manokana dia nisy éducateur père no fanina manokana tamin'ny fampiasana an'ireo outil OABC ireo tamin'ny 2023. 2020 ny éducateur père no fanina tamin'izany ka 2 amin'ireo no anatanteraka sy miara-miasa amin'ireo mpilatsaka sitrapo amin'ny fanatanterahana ny tetika asa ampinga. Proposition amin'ny proposition antsika mampifandray olona anankitelo na olona anankiroa arakaraka ny itondrana anazy amena ohatrany hoe amena baiko le mpandray anjara amin'ny activité hoe azao ary nareo samy manana ny lalana izorana dia samy ary nareo manana ny lalana izoranareo dia mipotra eo samy ohatrany hoe samy ray makaty ray makaty ray makaty dia mipotra amin'izy izany hoe sy raha samy manao izay tiany tsy mifampandika tsy mifankafantatra inona ny tena mety hoan'ny olona hoan'ny fondrina ray hitambarana dia tsy hirosona aizanaiza mihitsy fa hifandriritra eo ihany. Misy koa amin'ny proposition hoe fanatrika ny olona anankiroa fanatrika ohatr'izao dia mifanosika mifanosika izany hoe eo ary nareo mifanosiny iny endrika ilay mifanosika iny ny ao ambadika iny izany hoe ahoana raha olasa olona anankiroa no hoe hifandriritra foana izy eo amin'ny fiainana hifandriritra fa
si il fait la nématie, ça en fait un homme formel, si autre ça, fait nous autre forme ça. Tenir faire un intellect de communication non violente, en prend position, en mise activité à créer, amène à y être à créer ou autre ne attend situation autre ça autre sourire ne t'amène ou à créer. Tia mena nuxa na crei uach mena yench kasani nunin te anzara knuma na lafukua amnin nunuxin te famille na sava chamkwa te botelia no fatsu na laina futsi ni sanga laina regla kin na laina tawol azu ni mokiasa yer sietra na manyuts ti tena metu amnya fazan satri samanana ni tepun samanana ni azu ni tsirairay fa tsara kokoa zany mifampiresaka amin'ny lamba dia mifanazava le mampiasa herisetra. Ahoana le tena fomba hifampiresahana? Ampiasa teny mandratra ampiasahako dia avy eo aho en forma kokoa sa hoe anazava amin'ny lamba na anazava moe anazava tsara fa tsy hoe anompana azy akory na hoe amorona teny mandratra anazy zany e. Je suis de la Savatcham qui est une petite phase de tout démarquer, pour que ce pas de tout. Ny amin'ny depris fina mpotra ho azy ilay mamoaka ny ao am-po ange tsy voatery hoe manao teny mandratra amin'ny olona tsy voatery hoe ho paiko izy a fa miresaka amin'ny lamina foana dia le trouver les bons mots zay foana zany ny atao hoe mifanerasera manolona. De tu contentes de chaque fois que tu veux te na amamun si manifeste comme hier en nas parce que ni ifana savatjar oui asafena jar en nas ou être les savatjar si ni te na ton de te na vaga fanda en jar ni risque Samni mama ule na tolna hier seta na mbe sakatut farutune mbe hier seta na pesa na meti tera ka problem mapele is de nefa raha miresaka tsotra anao a sady mifany ny olana ny tsisy problema dia aleo ihany miresaka tsotra fa ny mampiasa herisetra mety andratra olona mety vao mai koa teraka olana be ho anao ilay izy fa aleo mifampiresaka tsotra milamina ihany. Ny tena marina zany hoe nefina fiarahamonina anankiray isan-karazany daholo ny olona isan-karazany a raha jerena ivelany isan-karazany a raha jerena ny tantarany a isan-karazany a raha fantarina hoe aiza ho aiza nytoeran'ny olo eo anivon'ny fiarahamonina aiza izy miasa aiza izy mianatra ny tondrany any parkina tsy fiarahamonina amin'ny ankapobeany fa le fiainanao anivon'ny fianarana ao amin'ny fianarantsika misy an'ilay olona mahay be misy an'ilay olona mipiripirina dia kafikafin'ny olona fa hoe iny zany ny tsy izy tsy mitovy amintsika fa aloha izy nataontsika tête de turc amin'ny fitsonony fahazahana azy fa kafitsika zany izy dia misy koa ilay olona malaza be a saotra izany ilay plastika ao anivon'ny fianarana dia misy izay karazan'olona izay namena ohatra ny hoe namena personnage ny nanao ilay activité tsirairay aby dia ao anivony dia avy eo a ny nametrahana fanontania zareo rehefa manomboka ny activité dia miara-milahatra mame sur le même pied d'égalité zany izy tamin'ny voalohany miara-milahatra mifandrivo tsara daholo dia nametraka fanontaniana dia mifanontany valina fanontaniana hoe enina tsy dia raha vao enina ianao a dia mandroso ianao dia raha vao tsina ianao a na ianao mijanona na ianao miemotra za rehefa miaraka mikizany fokotany a dia tsy ampidiriny zareo a momba anao zay atao tontolony olona molotra ile fokotany misy anay ao ampianarana dia manatona daholo ny ankizy rehetrarehetra indraindray a tsisy fre mankaty ampianarana isaky ny alahady dia tsy marina akanjo aho entina mivavaka ty ampianarana
Tunga fete ya maazo kila lao taoli zei praita punga. Tena hoe tina tongavana amin'ny sisy ny tranga tamin'ny izany hoe misy tranga, misy situation mety kokoa amin'ny olo ohatra ny favorise zany. Ohatra ny izy zany tafavoaka foana, amametraka ohatra misy afaka manao misy possibilité zany azon'ny reny olo reny, zay tsy azon'ny olona hafa mihitsy. Anisan'ny activité anankiray ihany koa ao anatin'ny boata hotia EBC izay ampiasana mitetika asapinga ny étiqueté. Loha hevitra foizinao anatiny io toetsaina afaka mamakafaka tsy ny tsara ivelany ary ihany koa tsy manavakavaka. Tanjonao anatin'ny ty activité ty ny ahafahan'ireo tanoreo mahafantatra ny antony mahatonga ny fitsarana ivelany, mahatonga ny fanavakafahana izay sy hoe inona marina ilay atao hoe fanavakafahana sy fitsarana ivelany mba ahafahan'izy ireo makary lesona sy tsy manatanteraka izay intsony eo anivon'ny fiarahamonina misy anazy. Misy taratasy homanina mialoha anoratana an'ireo karazan'olona misy eo anivon'ny fiarahamonina. Asaina milahatra mahitsy mifanatrika, zaraina groupy anankiroa zany ireo mpandray anjara dia atao laharana roa mahitsy mifanatrika dia akibony zareo ny masiny ary apetaka eo amin'ny andriny izay ilay taratasy no manana teo mialoha izay. Rehefa vita izay dia asaina miratra izy, ny konseil omena zareo zany dia hoe tsy afaka miteny izy tsy afaka miteny amin'ny namana eo alohany hoe inona ny eo amin'ny andriny ohatr'izay ihany koa ny manatrika anazy rehefa samy avy nahita ny teo amin'ny andriny tsirairay avy dia asaina miaina ohatra ny anatina fiarahamonina anankiray, izany hoe misy no mandeha mipetraka manao fihetsika tsotra ohatra ny fiaina hoe nyny fiarahamonina tsotra rehetra. Dia rehefa avy eo asaina manao fihetsika hoe raha ianao tokoa no mifanena amin'iny olona manoloana n'la soratra eo amin'ny andra, izany hoe le soratra amin'ny andra zany lasa ilay olona mihitsy dia ohatra ny ahoana ny fihetsika ataonao. Dia rehefa mifanena amin'izay zany zareo ao anatin'nyla fiarahamonina dia manao an'la fihetsika ho ataony rehefa mahita ny olona anankiray io izy. Rehefa vita izay dia asaina miverina amin'ilay toerany teo aloha, izany hoe ilay milahatra mahitsy mifanatrika. Dia asaina esoro moramora ilay soratra eo amin'ny andriny ary apetrany ahoaka amin'ny tany, izany hoe mbola tsy jereny aloha izany ilay izy. Ao aorianan'izay dia miresaka ny fihetsem-po sy ny fahitany an'ilay activité. Matsapa ohatra hoe voidiki dia firofenotsara kodaka izany manana fahatsapana izany ianao hoe mbola ratsy ny fiarahamonina. Nanantona anahy daholo zareo dia zaho ohatra ny hoe nivoatra dia tamin'iny zareo vao mba hoe nalalana. Le kilalao voalohany zao ny nahy tamin'ny andriko dokotera, tamin'iny ny zavatra tsapako dia arakaraka ny asanao no ijeren'ny olonanao, izany hoe mijery ivelany izany zareo dia arakaraka ny endrika ivelanao iny no fihetsiny manoloana anao. Rehefa vita izay dia samy maka n'ilay taratasy petraka teo amin'ny andriny dia mijery hoe inona marina moa izany izy. Resahany amin'izay avy eo hoe manahoana ny fihetsem-pony tamin'ny fahalalany hoe iza moa izy manoloana n'la fihetsiky ny olona taminy. Ny nanahy zao dahalo, hitsy hohanin'ny olona, alan'ny olona, matahotra ny olona noho ny amiko. Ny zavatra niseho misy mifampiatakataka, mifampialahala eo amin'ny tsy mifanampy izany tena azy lasaina anazy. Raha eo amin'ny fiainana andavanandro ohatra ny ahoana ny fisehoan'izay ataontsika hoe fanavakafahan'izay fijeren'ny fiarahamonina ny olona tsirairay avy izay dia ao aorianan'izay mahatsapa hoe inona ny vokatry ny fitsarana ivelany eo amin'ny fiarahamonina. Satria izany joue rôle ana mpisikidy dia ohatra ny mialahalana daholo ny olona nefa zareo tsy tokony hoe hitsarana ohatra an'izany satria izany afaka miova dia tsy tokony hitsarana ohatra an'izany zareo fa zareo ohatra ny tonga dia miatakataka be daholo tsy mba manontany hoe tena asanao tokoa ve ilay izy fa mitsara amin'ny endrika ivelany.
anisan'ny aktivite ao anatin'ny OTYABC izay tanterahana mandritry ny tetika sampinga ity a ny aktivite ORTC ny lohahevitra voizina ao anatiny io a dia ny fahafahana mipetraka amin'ny toeran'ny hafa lazaraina roa ireo mpandray anjara ny groupe voalohany a tapenana ny masony tapenana amin'ny alalana lamba ohatra dia ny groupe faharoa kosa olotsotra mahita atao anaty trano anankiray izy ireo a ary ampandraisina anjara hoe misy aktivite anankiray ao anatin'le trano dia miodikodinao izy a manao izay tokony atao rehetra ao anatin'le trano rehefa avy eo a mahitampoka ohatra ilay trano nandrotana dia iray ihany nefany a ny varavarana hahafahana mivoaka dia tenena izany izy ireo hoe mivoaka daholo activité izay a dia samy nanana ny fomba ny anana anazy samy nanana ny fihetsepony tao anatin'ilay fivoahana izay ataontsika hoe misesisesika ihany tao fivoahana nisy ny tafavoaka nisy ny tsy tafavoaka dia ao arinany izay activité izay dia miresaka ireo tanora ireo hoe inona ny zavatra tsapany inona ny ainany manoloana ny zavatra nanjoana azy a tao anatin'izay activité izay hita fa mila fanampiana ny olona tsirairay mila miray hina izany ao arinan'izay a mifamadika ny toerana izany hoe la jamba teo alohaindray no lasa mahiratra ary reo mahiratra indray no tapenana ny masony a dia izy indray izany no jamba ao anatin'la izy dia averina ohatra ny tamin'ny voalohany ihany a ao anaty trano izy a fa mitindray mitoraka ity a somary teritery kokoa ny lalana fivoahana dia avy eo mirodana na ataontsika hoe may ihany ilay trano a dia mipisesika miaraka mandeha mivoaka vita izay a dia resahana indray a ilay zavatra ny ainana ny fihetse-po indrindraindrindra izany tena antaniana amin'io resaka faharoa io hoe inona ny ainan'ireo izay efa teo amin'ny toeran'la nahiratra ka lasa jamba ho an'ireo jamba ndraika nahiratra inona indray ny fihetsika natao nanampy an'ireo namany ve izy a izay izany no tena horesahana ao anatin'ny la debriefina faharoa tao anatin'la kilalao izany tsisy mifanampy ilay olona fa samy nanavitra ny tenany rehefa hoe irodana ny tranona ho mainy ilay trano dia lesina azotsoana izany hoe tokony ifanampy foana na dia maloana an'le indrindra ireo olona sahirana izany tokony ampiana foana izy dia tsy jehena izany hoe mananankila mainy izy a na sahirana ohatran'izany dia tokony ampiana foana izy ny tanjonao anatin'ity aktivite ity a dia mba hahafahan'ireo tanora ireo mpianatra ireo a mipetraka amin'ny toeran'ny hafa mahatsapa ny fihetse-pony a ary indrindra ihany koa mahazo an'la fahasarotana iainan'la olona amin'izay faharefoana manjoana azy izay miezaka maka ny toeran'la olona ianao ahafahanao micomprendre ny zavatra iainany izany alohan'ny tenenana anazy dia manoro hevitra anazy tena misy aty amin'ny sekoly mihitsy izay hoe intimidation herisetra tsy voatery an'ilay hoe herisetra amin'ny famono a fa lay herisetra mpitenenana herisetra amin'ny fihetsika dia hitako hoe manampy be ho an'ny ankizy izay na atao sekoly a na hoentiny any amin'ny fiarahamonina tsy voaisa moa hoe firy lay izy fa tena mahita ankizy avy any tonga avy any dia mitomany dia manontaniana moa rehefa mandeha ny interrogatoira hoe inona ny antony dia hoe misy ankizy manao vavaratsy misy ankizy manome surnom dia izay no tsy zakan'ilay ankizy dia ilay izy izany efa matetitetika dia efa tsy zakany matoa izy izany tonga mandeha mitaraina ohatra izay amin'ny mahampana be ahy izany a dia eto amin'ny institution sainte famille dia tsapako hoe tena ilain'ilay ankizy tanora mihitsy ilay programman'ny projet apinga hitantsika mantsy amin'ny fiarahamonina ihainantsika amin'izao fotoana izao a fa tena hoe feno herisetra amin'ny fiarahamonina manomboka ny atokantrano izany satria misy ray any any atokantrano a misy ray aman-dreny a mety afaka maneho herisetra amin'ny alalan'ny fomba fiteny amin'ny fomba fihetsika eny amin'ny fiarahamonina amin'ny
fanambanina ny hafa, fanaovana kely tsy mba mamindro. Dia izany atratry amin'ny toeram-pianarana, amin'ny fiainana ankizy aty am-pianarana. Ilaina ny zavatra ataonareo ohatra izao, indrindrindrindra ny ankizy ao anatin'ny fahatanorana ny fanomanana ankizy a, ny toe-piainany a sy ny hoaviny. Tokony tsy fanavakavaka, tokony iara-miaina. Na misy ary ny ambony dia na misy ny mahantra dia tokony ay fanaraka foana dia tokony araka handroso fa tsy hotitena. Tsy ny zavatra ety ivelany no jerena dia aleo tsy mitsara ivelany fa manadiady tsara aloha alohan'ny anorona hevitra sy anomezana torohevitra an'ilay olona manana problema izany. Dia tokony anana fatokisana an'ilay olona koa ianao satria raha tsy manana fatokisana amin'ilay olona ianao tsy afaka ny ara iasa aminy mihitsy. Dia tokony hitovy daholo ny fitondranan'ny olona rehetrarehetra fa tsy hoe atsaina rehefa ambony a dia rehefa ambany dia ahilika. Dia ilaina foana izany ilay fampijijovana hafatra izany hoe fampijijovana fifanampiana dia fifampiresana indrindra indrindra.